Vatsim-pitahiana ho anao. Vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny Tenin'Andriamanitra izay handraisantsika hery indray amin'ity andro androany ity dia ho hitantsika ao amin'ny Josoa toko voalohany ka ny andininy fahavalo ihany. Andeha iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo manao hoe, Aoka tsy hiala amin'ny vavanao ity bokin'ny lalàna ity, fa saintsaino andro aman'alina hitandremanao hanao araka izay rehetra voasoratra ao. Ary amin'izany dia halavorary ny lalanao ianao sady hambinina. Amen. Hivavaka isika. Jehovah Ray malala, Tomponay sy Mpanjakanay, Andriamanitra izay malavorary ny dianay, an'Andriamanitra izay manambina anay isan'andro isan'andro. Misaotra Anao fa mbola mampianatra anay mandrakariva Ianao. Misaotra Anao fa mbola manoro lalana anay isan'andro isan'andro izay tsy andehananay araka izay heverin'ny tenanay sy alehan'ny saina adalanay dia ny maha olombelona anay izay tsy malala ny fahendrena satria any aminao no misy ny fahendrena. Ankehitriny ny fahendrena lehibe no atolotrao anay sy atoronao anay dia ny nitenenanao hoe ny bokin'ny lalàna, ny teninao Andriamanitra dia tsy tokony hiala eo amin'ny vavanay ary tokony saintsaininay andro aman'alina fa zany no mahalavorary ny dianay sady manambina anay amin'izay ataonay rehetra. Ka dia ampio izahay Jesosy mba hitazona sy hifikitra ho mamy eo amin'ny molotray tokoa ny teninao amin'ny andro rehetra iainanay. Ka dia raketo ao am-ponay izany mba tsy hiala aminay izany ka dia manambina anay amin'ity tontolo andro ity sy amin'ny andro rehetra rehetra ho voninahitry ny anaranao. Amen.